Voasikajy faritra mena amin'ny fisian'ny haromontana ny distrika ny Maritsara. Fantatra izany nandritra ny fotoam-panokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fanaovam-baksiny ho an'ny biby izay natao taty an-toerana. Ka tamin'ny fotoana io no namporosiandreo tompony andraikitra isoantsikajiny ny mpiompy mba hazoto hanao ny vaksiny ho an'ny biby fiompiny. Ka eto dia tegna mampirisika antsika jiaby, indrindra ho anareny ambanivohitra, aoka izay ny firaignan-draha mikasiky tao haromontana tao fa tegna zava-doza ho antsika ato agnatin'ny distrikin'ny Maritsara tao hoe aretigny araiky to. Rehefa misy voakaikitry amboa, andeso mifandroaky magnantyo veterinera, aleony voakaikitry de tonga de mpagnatogno tompom-pahasalamagna ahazo fanafody mifanandrify am'izagny. Ary ny biby fiompy araka ny tenin-jare teo igny, matoa izy tarminao tianao izy zagny, ame sakafo izy, tsabo izy, ame ho azy fahasalamagna tandrify azy, fa tsy aza takitoto, aza vola miremireny. Ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana no tompomarika tamin'izao hetsika izao. Izao moa natao dia mba hafana mamongatra hatramin'ny fakany ity areti mandoza ity. Ka saka sy alika anjatony maro no vita vaksiny nandritrany izany. Teny filamatra teto haromotana karakaraina atao vaksiny fongorina.